Hiditra amin'ny andininy fahaenina antsika zao. Mbola tiako ty hagnentagna antsika agnaby vahoaka Toliara toy amy ty raha soa enti miaraka tatandraza ty fanjakà mpisorogna toy. Io ty hitako fa vahaolagna hagnavotagna antika, hagnafahagna antika amy ty kirizy be toy. Kirizy anie tika io ary tena mijaly ty fiaignantika toy. Tsika tsy ho tafarigny zao. Hanao avao ty fiaignantika raha tsy fanjakà mpisorogna. Io ty vahaolagna. Efa ela tika zany nitady famonjeagna, nitady fagnahagna. Hoe vonjeo za Andriagnahary. Andriagnahary zaho ma mbo velogna sa fa nimaty. Fijaly ay manao etoa tsy antea'e. Ka eto ro aho de tiako ty hagnentagna antika vahoaka Toliara iaby. Ajanogno amizay ty fagnaratiagna. Ko magnarako ndra ty magnaraty rey tika. Ndra ty mpagnaraty rey ndra ty vontsigny, ndra ty vondraky, ndra ty manandraha, mpagnalialy, mpagnarivo. Ka ko magnaraky rey tika fa ity fanjakà mpisorogna haorigna toy natao ho antika raraka, natao ho antika mijaly, natao ho antika tsy managna, natao ho antika voatsindritsindry hazo legna. Ko magnentagna antika agnaby, andao tika hanohagna ty fanjakà mpisorogna toy, andao tika hifidy ty kandidà Jesosy toy de mariky tatandraza. Igny avao ty vahaolagna ho antika. Longotika avao ty longotika, antika avao ty antika. Tika tsy homba ty amin'olo, tsy homba ty amy ndaty, fa antika ty tohagnantika hatramy farany. Mitsangàna nareo, ianareo tandroy iaby fa mahitahita raha, fa mahitahita lalagna regny, hamiakatra Antananarivo agny aby regny. Tsy haiko aby ty asao. Mitsangàna hanohagna ty kandidà Jesosy ty tika, miaraka tatandraza, hiaro azy hatramy farany. Arovantika ianantika agny. Andao tsika hitsangana hanohagna azy mba ho lasa filoham-pirenena. Ka izay ty hafatsy zany, de misaotra antika agnaby zany. Misaotra.